Tompoko lahy sy tompoko vavy. Faly aho, tena faly. Afaka manefa ny adidiko aho satria adidy masina ho an'ny tanindrazana izao fanefana ny adidy izao ka dia miantso ny vahoaka malagasy rehetra izay manan-jo hifidy aho tonga hifidy. Ny tena famoronana asa anie tsy hoe ny fanjakana no namorona ny asa e, fa ny secteur privé no atao izy motiver-na azy, arovana izy, omena azy ny jiro, omena azy ny lalana, atao le toerana eto nareo. Zay le zavatra hita sy mandeha eran-tany. Tongava nareo aty Madagasikara fa misy tany malalaka aty dia ataonay tafiditra ao ny rano, ny jiro, ny lalana. Eo an'izay ny secteur privé mandeha dia mandeha le fifaninanana. Manana traikefa amin'io aho zokibe fa aza matahotra anao, hainy io. Zany manangana usine zany, haiko zany. Zavatra anankiray nanaitra ahy vao niditra tato aho dia ny tsy fahatomombananareo ato amin'ny televiziona malagasy. Tokony hatsaraina izy ity, tokony hamboarina izy ity satria fantatro fa may koa izy ity e! Tena may izy ity. Ary ianareo, ianareo amin'ny serasera, televiziona malagasy ny radio pirenena no tena antoky ny anankiray fampitana vaovao mankany amin'ny vahoaka. Fa tena misy mihitsy hoa olona tena tsy mahalala akory na dia ny Akaiky aminy ary le commune satria lalana no tena tsisy ny tatezana tapaka, misy kao daholo izy. Dia izay no mahatonga hoe maniry koa raha maniry aloha mba tena ho hatsaraina ary minoa nareo aho fa ho avy ary ho lany aho. Dia izay no mahatonga hoe ty television malagasy ty, ty no ataoko voaloha laharana aloha mba hahafahan'ny olona rehetra misitraka ny vaovao maheno ny teknolojia vaovao vao mitranga. Misaotra tompoko lahy, misaotra tompoko vavy.